Dia hamafisina Razanatsimba Zanety koa efa tonga dia any an-tokotany. Razanakoto Georges sy Razanajafy Seraphine koa any an-tokotany ianareo. Razananoro Noeline koa tonga dia efa mivoaka. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianareo olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Dia tongava soa ny anniversaire a. Laharana 153, Razanabao. Dia hamafisina moa izany a, i Razananivo avy amin'i Randrianarisoa Claude, laharana 161. Dia misy koa Razananivo 162 fa avy amin'ny terak'i Rakotoson Gabriel. Dia ny 163 a, Razanatsimba Zanety a, Razanakoto Georges a, Razananoro Noeline, Razanakoto Albert, Razanatsoa Henriette. Efa any an-tokotany tsika ireo. Velona Jehovah, nanao famonjena lehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Mampamangy ny any Chine a! Sao dia tsy ampitaina any Chine izao zavatra izao. Afaka tenenina izy hoe jerena amin'ny youtube. Razafindrasoa Roseline, laharana 143. Dia hamafisina hatrany ho antsika izany ry Razanatsimbazahanetsy, Razanakoto Georges, Razananoro, Razanakoto Albert, Razanatsoa Henriette, Razafinimanana Fisherman, Rakotomandimby Gilbert, Razafindravony, Rakotomalala Eugène, Razanatsimba, Rahasy. Aleo tonga dia mivoaka daholo mba hanafaingana azy. Velona Jehovah izay manome famonjen-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Amen. Mampamangy an'i mama any ee. Razaiarisoa, laharana 152. Laharana 152 izany Razaiarisoa manao antsika indray. Hamafisina izany Razananoro Noeline, Razanakoto Albert, Razanatsoa Henriette, Razafimanana Fisherman, Rakotomandimby Gilbert. Velona Jehovah, manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Laharana 172 Razanatsimo. Misy tonga dia tonga aloha. Rakotomalala Eugène sy sy Rahasy izany efa tokony hivoaka. Rakotomandimby Gilbert, Razafinimanana Fisherman. Velona Jehovah manao zava-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Ireto fianakaviana ireto any akaikin'Anjanakilahy any misy azy. Tanàna be anankiray ny tanànan-dry zareo ao. Manoloana antsika indray ny laharana 155, Razanakoto Albert sy Razafindrafara. Aty aloha ry aty aloha. Moramora Nirina. Tahaka ny Nirina tokony ary aloha. Dia efa mivoaka any ivelany koa Razanamazava. Raharijaona Emile sy Rasoamalala Andrianjafy koa efa mivoaka any ivelany. Andraso Nirina aloha mbola miresaka izy sy ramatoa dia ianao miandry kely. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no. Dia mampamangy ny rehetra any eh, sy fijerena eo amin'ny youtube sy ny fianakaviana Ravelomanantsoa. Laharana 162 Razananivo. Izao izany Rakotoson ary Gabriel sy Ravoarinelina Monica. Razafimanana Fiserimanana, Rakotomandimby Gilbert, Razafindravony, Rakotomalala Eugène, Rahasy, Razanamazava koa efa mivoaka any an-tokotany, Raharijaona Emile, Randrianjafy Jean Paul ihany koa tonga dia mivoaka any an-tokotany. Velona Jehovah manao famonjena lehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Manaraka 161 samy Razananivo aho fa hafa indray ity, Randrianarisoa Claude. Fianakaviana ao izany Rasoanirina Josephine Odette, 161, Razananivo ihany koa. Efa tokony ho any an-tokotany nareo ry Randrianjafy Jean Paul, Raharijaona Emile, ry Razanamazava. Rahasy ihany koa tokony efa any an-tokotany ianareo. Rakotomalala Eugène. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Fianakaviana lalana 165, Razananoro indray no manoloana antsika. Efa akaikikaiky ho farany ity, Razananoro. Ry Razanamazava zany efa tokony ho any an-tokotany a! Raharijaona Emile, Randrianjafy Jean Paul, tsy hahelan'ny fotoana. Velona Jehovah, nanao famonjen-dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Laharana 164, Razanakoto Georges sy Razanajafy Seraphine. Tonga dia afaka mivoaka ny tokotany ihany koa aorianan'i Randrianjafy Jean Paul, Rakotondramaso, Ratsimba sy Rasoanoro, Ranaivoarison, Hajaina, Andriamanana Kaleba sy Rave Raheliarinoro Odette. Izany izany efa tokony tonga dia mivoaka avokoa isika. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah. Hay mbola tsy niteny. Iza no niteny? Velona Jehovah nanao fitondran-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah. Iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Efa vonona eo ihany koa ny laharana 168, Razafinimanana Fils Herman. Dia hamafisina izany, Razanamahazava, Raharijaona Emile, Randriandrafy Jean Paul, Rakotondramaso, Ratsimba, Ranaivoarison, Andriamanana Kaleba, Ranjaikarisoa Malala sy Andrianasolo Ranaivoson. Ireo tonga dia mivoaka. Velona Jehovah nanao famonjen-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Laharana 169, Rakotomandimby Gilbert sy Razafimalala Catherine. Efa mivoaka any an-tokotany nareo ry Rakotondramaso Johnny a, Ratsimba, Ranaivoarison Hajaina, Andriamanana Kaleba, Ranjaikarison Malala sy Andrianasolo Ranaivoson. Dia ny Rasoamampianina koa avy any amin'ny faritra fahaefatra. Avy any amin'ny faritra fahaefatra indray io a, Rasoamampianina. Velona Jehovah, nanao famintaran-dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, taranaka voafidy? Laharana 171, Rakotomalala Eugène indray no manoloana antsika. Velona Jehovah nanao fanavotan-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Laharana 177, Randrianjafy Jean Paul. Dia hamafisiko indray tonga dia mivoaka hoe Rasoamampianina ao amin'ny faritra fahaefatra, dia Razafiarimanana Nirina ihany koa tonga dia mivoaka, dia Razafindrahaja Charlotte tonga dia efa any an-tokotany tsika ireo. Razafindrahaja Charlotte, Razafiarimanana Nirina, Rasoamampianina avy eo amin'ny faritra fahaefatra, Ranjaikarisoa Andriamanina Kaleba. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Manaraka laharana 188, laharana 180, Ranaivo Arson Hajaina. Ranaivo Arson Hajaina. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Iza no tahaka anao, ry olona voafidin'i Jehovah? Sambatra ianao, ry olona voavonjin'i Jehovah. Laharana 181, Andriamanana Kaleba sy Raheliarinoro Odette. Dia hamafisina hatrany izany Ranjaikarisoamalala, Rasoamampianina avy ao amin'ny faritra fahefatra, Razafiarimanana Nirina, Razafindrahaja Charlotte, Rasoanorovelo Rahely ihany koa tonga dia mivoaka any an-tokotany ianareo. Vitaina. Velona Jehovah, manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah. Iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Taranak'i Dada Kaleba ireo a! Zay. Manoloana antsika indray manaraka dia ny laharana 157, 157, Razanamino sy Rasoanatoandro Jacqueline. Razanamino sy Rasoanatoandro Jacqueline. Tonga dia mivoaka any an-tokotany ihany koa Rabeketsa. Any an-tokotany ihany koa tonga dia any amin'ny ilany andrefana Rabeketsa. Velona Jehovah nanao zava-dehibe. Sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Manaraka manoloana antsika indray koa Ratsimba sy Rasoanoro, laharana 179. Velona i Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Raha tsaroantsika ny maman zareo le mandeha seza roulant iny tamin'ny fahavelony, ireo ny taranany ireo. Manaraka eo Rasoampianina avy eo amin'ny faritra fahaefatra. Dia aza adino Razafiarimanana Nirina, Razafiarimanana Nirina, Razafindrahaja Charlotte, efa tokony efa any an-tokotany nareo, Rasoanorovelo Raharaely, efa tokony any an-tokotany, Rabeketsa koa tokony efa any. Tonga dia tononiko koa reto reto a, Ramanoel sy Razanamalala, efa any an-tokotany nareo, tonga dia mba mivonona any an-tokotany. Ralisoa Emile sy Beby Arindrika Léontine any an-tokotany koa ianareo. Ireto izany fianakaviana tsy nisoratra ao anatin'ilay izy fa adino. Rakotondrazao Solofoniaina ihany koa avy ao amin'ny faritra fahefatra, tonga dia mivoaka any an-tokotany. Ralivao Soarimalala Zanety ihany koa tonga dia efa any an-tokotany isika. Ary farany Rafaralahy Paul sy Rasoamanahirana. Dia Razafiarisoa Clarisse. Sambatra ianareo olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anareo, ry taranaka voafidy? Laharana 178, Rakotondramaso Johnny Jocelyn. Rakotondramaso Johnny Jocelyn, laharana 178. Hamafisina izany, Razafiarisoa Clarisse, Rafaralahy Paul sy Rasoamanahirana, efa tokony any an-tokotany, Ramanoelina sy Razanamalala, Velona Jehovah nanao famonjena de Velona Jehovah nanao famonjena lehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Razafindrahaja Charlotte, laharana 185. Velona Jehovah manao famonjena dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Hamafisina izany eo Ralison Emile, i Beby Andrika Léontine efa any an-tokotany ianareo. Eo ihany koa Rakotondrazao Solofoniaina, Ralivoasoarimalala Zanety, Rabeketsa indray izao laharana 190. Dia Ramanoelina sy Razanamalala tokony efa any an-tokotany, Rafaralahy Paul sy Rasoamanahirana. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Efa kelikely sisa ry havana a, fa miandry kely sisa isika dia vita. Fanamafisana a, misy amintsika mety tsy nanonona ny anarana tety dia amin'ny farany isika mitsangana eny an-toerana dia ilazana an'ilay fanazavana teo a sy tenin'Andriamanitra teo a dia faranantsika mivavaka izao fanehoana taranaka izao. Ho antsika fampanadina ara-panjakana sy ara-piangonana, tonga dia mivoaka avy hatrany any an-tokotany isika. Mivoaka ato amin'ny ilany atsinanana. Velona Jehovah manao famonjen-dehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Efa tapitra zany le manana numéro a. Sika fampanadina ara-panjakana sy ara-piangonana mba mandray ny dekona ao an-tokotany milahatra avy hatrany izy ireo ny CEP manaraka BEPC, Baccalauréat ary rehetra dia mba misy solontena iray. Ndao ary tsika lay tsy voatonona teo a, mba mitsangana eny an-toerana vetivety a, zay ampaherezana amin'ny tenin'Andriamanitra dia faranana mivavaka. Hay mbola misy? Velona Jehovah manao famonjena lehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Razafiarisoa Clarisse. Efa ao ve Ramanoelina sy Razanamalala? Velona Jehovah, manao famonjena lehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Dia mampamangy an'i Clarisse aho, mampamangy ny rehetrarehetra. Tsy misy intsony an! Hay raha vao mananoro avato izy no nitsofoka an! Eh raha vao mananoro izy fa izany dia somary hafainganina kely ihany. Isika fampanadina ara-panjakana zany tokony tsy eo intsony fa tonga dia mba manatona ny dekona mikarakara ny filaharany Velona azy. Jehovah manao famonjena lehibe. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, Iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Tsangana vetivety tsika izay tsy voatonona anarana satria tsy voatery hoe voatonona ety daholo tsika. Mitsangana vetivety tsika tompoko a, eny an-toerana. Izao no tenin'Andriamanitra ho anareo, Velona Jehovah, manao famonjen-dehibe. Dia hoy isika rehetra hoe, Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy? Mitsangana isika rehetra hiombom-bavaka. Isaoranay ny anaranao, Ray ô, fa afaka naneho ny voninahitrao izay amin'izao fahavelomanay izao, satria Ianao no namonjy anay, Ianao no nanafaka anay, Ianao no nanome anay taranaka maro. Izany rehetra izany dia manaporofo indray fa Hainao ny mihazona anay amin'ny tanam-pahasoavanao, dia ampitoero aminao mandrakariva izay Jesoa fa ao aminao no nanananay ny zavatra rehetra. Dia mivavaka manokana izay ho an'ireo taranakay na ny eto an-toerana na any am-pielezana rehetra any, indrindra any ampitan-dranomasina any, Ianao hihazona an'izy ireny ao aminao mandrakariva, hakana amin'iza moa izay Ianao manana teny fiainana mandrakizay. Dia mivavaka manokana izay ho an'ny tsy salama satria tsy afaka mba naketo. Ianao moa hamindra fo sy hamela heloka azy satria ny famelan-keloka dia tena fanasitranana ho azy. Dia izany no ataonay amin'ny anaranao Jeso ilay tia ny taranaka rehetra satria taranaka voafidy izay efa nantsoina tamin'ny anaranao. Amen. Mazoto erany isika. Hiroso amin'ny fankasitrahana ireo zanatsika isika dia amin'ny farany isika vao milaza tenin'Andriamanitra sy vavaka fa eto am-piandohana misy fanazavana tahaka izao ho fampaherezana antsika. Fa maninona moa tsika mianatra? Dia hozy izy tsika hoe sitrane tafita. Marina izany. Fa ny tena marina mianatra isika mba tsy ho enta-mavesatra. Izay no tena marina. Mianatra isika mba tsy ho enta-mavesatra. Mianatra isika ho andrin'ny ankohonana. Mianatra isika ho andrin'ny fiangonana. Mianatra isika ho andrin'ny firenena. Dia tsy kisendrasendra ilay toriteny teo hoe fanasina sy fahazavana ianao a, rehefa mianatra tsara sy miorina tsara amin'ny finoana. Dia ho izany anie ny taranako sy ny taranakao a, sy ny taranaka Anosizato Eborona rehetra. Misy teny izay foana ampaherezana antsika hoe ny zanaka Anosizato tsy rambony fa lohany. Dia mila mianatra tsara tsika dia miorina tsara ao amin'i Kristy dia tanteraka amintsika izany hoe tsy rambony tsika fa lohany. Dia misy taizan'i Dokotera José iny a, mba manantona anahako a, misy telephone izay mantsy simba dia mba alaina kely le telephone Tecno any an-trano. Dia le taizan'i Dokotera José iny mba manantona anahako a, fa misy telephone tsara be izay mipetraka fotsiny ao an-trano nefa Tecno, ndana mba alaivo vetivety a, dia mba manantona anahako ilay taizan'i Dokotera José. Alevo le Tecno any an-trano. Eny ary, averiko indray ilay fanazavana teo a, mianatra isika, tsy tiako ilay hoe mba tsy ho ambakaina tsy izay loatra, mianatra isika ho andry ny ankohonana, ho andry ny firenena, ho andry ny fiangonana. Dia mahereza ny toetra tsara ao amin'i Jesoa, fa na manana ny zavatra rehetra ary ianao a, kanefa very ny fanahinao a, dia mahantra indrindra ianao. Dia mila mitoetra tsara ao amin'i Jesoa ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Dia mino ny fanononana anarana isika izao a, dia mahazo ilay certificat a, dia mahazo vatomamy a, dia mahazo ilay fankasitrahana. Tsika ze afaka CPE zao a de milahatra ao antokotany eo daholo a de avy eo indray ny BPC a de mibaka de mba mahandry kely tsika fa misy manana master toa ao raha tsy diso koa ohatra manana doctorat koa misy koa ao aa. Milahatra any antokotany vetivety. Tsy aleo ve onja asiana feno zavamaneno kely? Andeha ataontsika ny hira 734 a, ilay andininy hoe taranaka iny a, dia miroso avy hatrany ilay fanehoana fankasitrahana. Ataontsika ilay hira 734 a, ilay misy hoe taranaka iny. Izay a. Hanomboka indray ara izao ny valim-pankasitrahana ho an'ireo zanatsika izay nahazo nahavita ny fanadinana. 185 ny isan'izy ireo ka dia omentsika mari-pankasitrahana, ao ny ara-panjakana ary ao koa ny ara-piangonana. Ny SLK dia nanome fanomezana ihany koa ka hatreo amin'izay afaka baka no mahazo an'izay, izany hoe, azavaiko tsara, ny CEPE, ny BP, ny BEPC ary ny Baccalauréat izany dia mahazo fanadinana, mahazo fanomezana roa, ny anankiray avy aty amin'ny fiangonana, ny anankiray avy amin'ny SLK. Dia hanomboka ara ny fiantsoantsika ny anaran'ireo zanatsika izay afa-panadinana ka atombotsika amin'ny CPE. Antoniaina Maherijaona Riantsoa Jessie, Andriamahefa Tsaradia Arnel Famonjena, Andriamaholisoa Sarika. Andriamananoro Malala Lucie, Andrianitseheno ny sahaza, Andrianirina Tsilavina Jocelyn, Fanirisoa Mirindra Niaina Harena, Hajanirina Niaiko Notahiana, Lalainandriamihaja Herilanto Nasia, Manitriniaina Riavo Hezekia. Manitriniaina Valisoa Lancia, Miandry Andrianarisoa Miary, Rabearisoa Toavina Juan, Rafanomezantsoa Angine Ampisoa, Rafanomezantsoa Nomenjanahary Rayanne, Rafanomezantsoa Voary Fiandrianana, Raharilavitra Tsanta Ny Aina, Raharison Fanantenana Mitantsoa Itokiana, Raharivelo Tandramahefa Anjara Tsitohaina, Rahary Ny Tsy Foina. Raoloson Rua Nathan, Rajaomaria Misaina Vanona Arentsoa, Rakotoarisoa Mirindra Andrianina, Rakotoary Tsialonina Anjatiana Jessy, Rakotoary Tsialonina Anjavola Jason, Rakotoary Mahefa Sitraka Niavo Entsoa Eliette, Rakotondraibe Miaro Nika, Rakotondramasy Jean Harena, Rakotondra Rava Tanjonirina Andrés Messi, Rakotondrazafy Miandrisoa Tokiniaina, Rakotondrazanany Asmira Onjaniaina Junior. Rakotozafy Fanilo Fanohasina, Ramarson Mihoby Niavo, Randriamamonjisoa Sandaniaina Miotisoa Fitahiana, Randriamihaja Nionja Mamitiana, Randrianantenaina Todisoa Patrick, Randrianarimendrika Tsiory, Randrianasolo Rina Fenohasina, Ranjakanirina Heritiana. Ranomenjanahary Tomefy Aina Nokoloina. Rasamuelson Tiavina, Rasoanaivo Miariniaina Voary, Ratsitoharimahefa Tolom-pitiavana Notahiana Kely Kelly, Ravaoarison Andrianekena Fabriciano, Razafintsalamaniaina Finaritra, Rasolofo Solofonjatovo Josy Andy. Ireo afaka BPC. Andriamparan'ny fandresena Aina Anise. Andrianomenjanahary Fy Itokiana Herisoa. Rabozakarijaona Rojosoa Murella. Rafanomezantsoa Fitahiana Lazasoa. Raharilalao Raharilalaona Voahirana Haingotiana Rahary ny Tsitohaina Raherimalala Fanomezana Manantena Fitahiantsoa Raharinjato Raherinjato Hasim-pitiavana Volan'ny aina Rakotoarisoa Santatriniaina Isaia Rakotomandimby Tony Andriantsoa. Rakotondra Rakotondravafy Fionona Lucas Rakotovao. Ravaka Tiana Nancy, Ramilijaona Mahenintsoa Mandimby ny aiko, Randriampanarivo Aina Nandrasana Sonia, Randriamparany Hery Lalaina, Randrianarisoa Nomena, Randrianarivo Davida Fitahiana, Randrianarivony Lucas, Randrianasolo Tsiory Hasiniaina. Randrianjafy Ramel Tianarisoa Stacy Rindranianantsoa Ambara Fitia Stephania Ranomenjanahary Maeva Fanasina Fioty Rasolofomanitra Sarobidy Francia Ravelomanantsoa Mihaja Razafindrafara Tsifanesoka Tia Razafintsalama Andriambola Tsiory Razafintsalama Tokiniaina Sedera Razakamanantsoa Sedra Maminiaina Faneva Nanohy Razanadraibe Landivola Jacquis Trimo Foloalina Miarintsoa Andriamanana Trimo Foloalina Mirantsoa Irina. Ho antsika, ny zanantsika sendra mianatra sekoly lahady, raha sendra manana olana izy. Dia izay no nahavariana anay tetsy a! Misy boky izay amin'ny, indraindray sahirana izy mianatra sekoly lahady amin'ny teny malagasy, dia misy boky izay amin'ny français ao afaka alaina aty amiko, ianarana sekoly lahady amin'ny teny frantsay. Indraindray sahirana ilay zanatsika mamaky teny malagasy dia misy amin'ny français. Afaka manantona azy izay olona mila an'izay. Ireo afaka BEP, CAP. Randriamahadomanana Fanomezantsoa Daniel, Rakotovao Itokiana Antonio, Razafinimanana Nihontiana Ricardo. Ireo afaka brevet. Rakotonirainy Valiarisoa, lauréat du Grand Prix Martial Sinda de la Poésie Franco Francographe. Rakotomiarana Tsiresy Matio, brevet français. Rakotoarisoa Andrianina Michaël, brevet d'études nationales. Ireo afaka baka kosa. Ainanomena Cassia, Andriamahery Mandanirina Odon Jonah, Andriamaneo Andriamamenosoa Ny Miranto Baka S, Andriamiharijaona Meva Andy Eliane Baka A deux, Andrianasolo Sahala Nomena Baka, Andrianjatovo Fanomezantsoa Sarobidy Daniel Baka, Andriatsitohaina Tojonirina Michael, Baka, Faniry Nomena Rika Mathieu, Baka deux, Fanjanirina Valisoa, Baka, Heriniaina Miarantsoa, Baka, Mirado Orima Arinoel, Baka deux, Njaraniaina Fidy Eric, Baka deux, Rafanomezantsoa Heriniaina Voary Fanilo, Bac A deux, Rafaraniaina Finoana Sarobidy, Bac A deux, Rahajarison Notiavina Ismaël, Bac A D, Raharimalala Mialisoa Anjaniaina, Bac, Raholiarisoa Felana Ericka, A deux, Rakotomalala Rakotomalala Johary Tiaray, Bac A deux, Rakotondrajao Mirado Manantsoa A deux, Rakotoson Johary Lucas, Bac, Rakotoson Mino Fanomezantsoa, Bac A deux, Ramarson Setraniaina Angelo, Bac A deux, Ramiarison Ambinintsoa Rivo, Bac, Randriamandroso Sandy, Bac option Ose, oh je sais pas. Randriamisaina Toky Hasina, Bac, Randrianarijaona Herimanjanto Bruno, Randrianirina Niriela, Randrianomenonenantsoa Antsa Saholy Fandaharaniavo, Bac deux, Ranivoarisoa Fabrina, Bac un, Rasoanaivo Tafitasoa Steve, A deux, Ravaomananjara Vololitiana Holisoa, Bac deux, Razafimalala Mamitiana, Bac A deux, Razafindranaivo Valisoa Falinirina, Bac D, Razanamihaja Hanitriniaina Mity Fanica, A deux, Trimo Foloalina Miranto Andraina, Bac D, Vonjinirina Josiane, Bac S. Ireo afaka baka teknika. Andriamampianina Fenohasina Tiavina Luciano, baka G trois. Fenomanana Lova Niantsa Fitiavana, baka G trois. Rakotomalala Santatriniaina Fanoela. BT, Ramamonjisoa Andrianantenaina Rinah Fanomezantsoa, Bac G deux. Ireo nahazo ny Bac plus deux, Raherisoa Tatiana, DTS en sciences de l'éducation, Razafinimanana Niavotiana Karen, DTS en transit et douane, Razanadraibe Toavina Josué, DTS en hôtellerie. Bac plus trois, Randriamampianina Fanomezantsoa Nandrianina, licence en informatique, maintenance et réseau, Andriamampianina Sarindra Harivola, Bac plus trois en gestion, Andrianantenaina Natiora Marina, Bac plus trois en biotechnologie et agronomie. Andrianiaina Nomena Rotsy Hajaina, licence en comptable et finance. Haingomalala Nathalie Léa, licence en gestion de finance et comptabilité. Heriniaina Mihaja, licence. Rantaniaina Nambinintsoa Natasa, licence en gestion de finance et comptabilité. Raharimandimby Lovaniaina, licence en gestion de comptabilité. Ramaherijaona Landry Farasoa, licence en administration de l'entreprise. Andriamahadimanana Miora, licence de en communication et multimédia. Ranomenjanahary Faraniaina Lauréat, licence professionnelle. Razakamanantsoa Mamiarilanto Onjaniaina, licence en droit privé. Razanatsiba Anjara Ambinintsoa, licence en droit public. Bac plus quatre. Rafaramalala Tambiniaina Tiavana, Master one en droit privé. Bac plus cinq. Andrianiaina Heriman Herimanitra Notahina Nico, Master two en informatique, maintenance et réseau. Andriatsitratrinihafo Jean Luc Nantenaina, DEPA Management de projet. Rakotoarinjaka Fanomezantsoa, Master two en marketing événementiel et touristique. Rakotondravelo Hasina, Master two recherche ingénierie mécatronique. Rasolondriniaivo Ilaina, ingénieur informatique. Rasolonirina Noelah Minosoa, Master two en management d'entreprise et banque. Ireo izany no afa-panadinana ara-panjakana. Hiroso amin'ny ara-piangonana kosa ary tsika izao, ka atombokitsika amin'ny archiviste. Ireo afa-panadinana amin'ny archiviste kosiny ary dia toy izao, Rantavelo Nantenaina Lalao Monica, archiviste fjkm, Rakotomalala Fenohasina, archiviste fjkm. Fanja, katekista indray, Fanjanirina Lanto Claudine Nicole Patricia, katekista, Raharimboahangy Sahondraniaina Vonifanja, katekista, Rahery Fanomezana Lovasoa, katekista, Rajaonarison Andry Andry Stiva Eric, katekista, Ramiarason Livarizaka, katekista, Ravakaarisoa Bakolinirina, katekista, Ravaoarisoa Zerozine, zany hono, Ravaoarisoa Zerozine, katekista, Ravoniarisoa Mariette, Razafiarisoa Andiniaina, katekista, Razanakoto Andriamparany, katekista. Ny mpiandry. Raharisoa Lalaonirina Julie. Razafiniaina Marie Claudine. Raholiariniry. Ny mpitoriteny, Raholiarinirina Feno Verohasina, Rakotonirina Christian Hubert, Rarivomanana Berthe, Razafinirina Voahirana Claudia, Razanakoto Alexandre. Ataoko lavitra ohatran'izao fotsiny nareo fa tonga dia niakatra ety aho dia miarahaba anareo rehetra rehetra ireo. Fanamarihana ry havana a, tsika mivoaka reny Sefala sy ny namany ireny a, Velomy ny vondron'olona mpiara-mivavaka ao amin'ny manakaikaiky anareo. Izay an, dia hihaona isam-bolana isika hanataivenana izay efa fahalalana ananantsika satria ny tena zava-dehibe dia manampy ny hafa. Izay ilay toriteny teo, manampy ny hafa. Rehefa manampy ny hafa ianao dia mitombo. Mitombo vetivety mihitsy ianao. Dia ny zanatsika maromaro izy teo manana fanomezam-pahasoavana dia ny angatahana amin'ireny zanatsika ireny efa misy fotoana angatahana fanofanana ato am-piangonana dia mba aoka nareo lohalaharana. Ao misy hoe management de projet, administration, finance et comptabilité dia tsika izany ohatran'ny mangetaheta ambony lakana ihany Dia tsika efa manana trano ao a, io trano io tokony ampiasaina fanaovana renforcement de capacité, misy olona mba te handeha lavitra dia tsy afaka izy dia mba ao tsika mba manampy an'ilay olona ireny ho lasa lavitra. Amin'ny andavanandro mikatona fotsiny nefa trano be dia be fa tokony ampiasaina amin'ny andro andavanandro. Andro alahady vao tena misokatra ilay trano nefa misy efitrano be dia be eo afaka ampiasaina hanatevenana an'izany fahalalantsika izany satria ny zanatsika misy maromaro teo manana fanomezam-pahasoavana. Sekoly alahady izao. Nandratosoa Mirana José, Rahantavolola Soloniaina Vola Volasarika Volasarika, Rajaona Norohasina Fara, Rakotondrafara Holisoa Antsaniaina, Rasoarivelo Niaina, Ravaoarivelo Lantoniaina Mbolatiana. Zay ny sekoly alahady fa ireto zany an misy olona anakiray natsoko teo izy dia mbola tsy teo kely izy zany hoe ho averiko antsoina vetivetika izy. Rakotomiarana Tsiresy Matio brevet français. Dia ireto indray izany an, anaran'ny olona izay hoe tara, tara izy vao nandefa ny taratasy an, dia nokarakarain'ny birao ka Atomboko amin'ny CEPE araka izay taratasy voaray ato izany. Misy anankiroa ireo afaka CEPE. Raharimihaja, CEPE izay an, Raharimihaja Fy André, Rakotoson Mihaja Liantsoa José, izay ny CEPE. Dia ny BEP Razafimpanilo Todisoa Silva. Dia ny BEPC Ramilijaona Mahenintsoa Mandimby. Dia ny BEPC ihany koa Razafimpanilo Michel Angelia. Andriamampianina Harivola Sarindra. Bac plus trois io, licence en gestion, dia misy an'ity hoe Andriatomponiaina Niriantsoa Raphaël, bac, dia nahazo bac plus koa izy, diplôme fin d'études en anglais. Razafimpanilo Todisoa Mario, licence en management d'entreprise et banque. Andriatomponiaina Niriantsoa Raphaël. Io izany efa ilay notononiko teo ilay hoe bac plus, nahazo bac izy an, sady mbola nahazo bac plus diplôme fin d'études en anglais. Razafindravao Véronique, mpiandry. Rakotoarisoa Heritiana Lalaina, mpiandry ihany koa io. Dia izay sy izay indray ary izany ireo zanatsika nahazo afa-panadinana tamin'ity taona 2023 ity. Fa dia amin'ny taona 2024 indray izany, maro fa tsisy ho taratara intsony fa tonga dia ho grand complet daholo amin'izay an! Araka ny tenin'ny Pasitera teo dia hoe alefao hanao sekoly alahady ny ankizy. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Izay ary tompoko. Ndeha ary tsika Hitsangana tsika ankizy rehetra teo a, ze nahazo fanomezana. Misy tenin'Andriamanitra omena anareo a, de vita zay tenin'Andriamanitra zay a, de misy vavaka. Ny tenin'Andriamanitra omena anareo a, de eo amin'ny Salamo faha-119. Salamo faha-119 a, Salamo faha-119 a. Ery amin'ny andininy faha-97 sy ny manaraka, any an-trano nareo mamaky azy manontolo a, fa ampahany fotsiny no vakiako a, noho ny fotoanantsika mihazakazaka be, ampahany. Mahavariana ato amin'ity Salamo 119 ity a, dia misy hoe hendry noho, hendry noho noho, hoe mahay noho izao, mahay noho izao. Satria tia ny tenin'Andriamanitra. Haka ohatra anankiray tsika izao amin'ny 99 dia hoe, Hendry noho ny mpampianatra ahy rehetra aho, satria ny teny vavolombelonao no fisaintsainako. Hendry noho ny mpampianatra izy satria tenin'Andriamanitra no ivelomany. Hendry noho ny anti-panahy aho, satria ny didinao no tandremako. Izany hoe hendry noho ny olona manana expérience izy satria manana ny tenin'Andriamanitra. Dia ho izany anie ny fiainantsika rehetra eo ambanin'ny fitarihin'ny Fanahy Masina. Hivavaka isika. Misaotra Anao izahay Ray ô fa tsy nataonao zaza amin'ny fahalalana ny zanakay fa lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe amin'ny fahalalana. Aza atao amin'ny fahalalana ihany izy ireo lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe, fa amin'ny fahendrena koa, indrindra amin'ny fahatahorana Anao. Dia tehirizo izy ireo, Tompo ô, mba andro ho an'ny fianakaviana, andro ho an'ny firenena, ary andro ho an'ny Fiangonana. Dia mivavaka manokana ho an'izy ireo izay mba hitovy tsara ho amin'ny fanarahana Anao satria izay mino Anao no manana fiainana mandrakizay, i Jeso tia ny ankizy sy ny tanora ô ary ny olon-dehibe. Amen. Hitsangana isika rehetra hamarana izao fampivavahana izao. Misy havantsika ry havana nanefa voadiny teo anatrehan'Andriamanitra, anefa mivoadiko amin'i Jehovah aho, ary eo anatrehan'ny olona rehetra. Salamo faha-116 andininy faha-14 Olona iray eo amin'ny faritany faharoa mangataka vavaka noho ny fahasitranana azony sy fampaherezana. Nivavaka ho an'izany havantsika izany izy dia nanome rakim-pisaorana ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy mitsahatra ianao a maneho fahagagam-pamonjena, vitanao ny nahasitrana ny olonao a, tehirizo amin'ny fanarahana anao izy a, tahaka izany koa izay rehetra, aza avela hisaraka aminao izay Tompo ô, fa raha tafasaraka aminao dia mahantra indrindra. Vita soamatsara izao fankalazana anao a, noho ny amin'ny fetin'ny taranaka izao a, tehirizo izay rehetra eo am-pelatananao Tompo ô, fa tsy misy marombaka eo am-pelatananao. Misaotra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, dia izy koa no namanay izay nahazo fanasitranana. Amen. Hafatra vitsivitsy ry havana, rahampitso alatsinainy misy fampandraisana trano amin'ny 7 sasany miainga ato tsika, ny rahampitso koa ny herinandro sambatra manomboka amin'ny 6 ora hariva dia manasa antsika rehetra izay afaka manatrika izany. Ny alahady izao fidirana indroa amin'ny enina sasany, amin'ny enina maraina dia amin'ny sivy sasany. Ny alahady 31 dia indray mandeha any ny fidirana Amin'ny valo sasany maraina. Ny 31 izany an, indray mandeha ihany ny fidirana amin'ny valo sasany maraina. Ary farany an, ny iray janoary misy fampivavahana eto an, amin'ny dimy sasany maraina. Dia misy ity havantsika ity hoe atao batisa ny zanany an, amin'ny iray janoary. Tena iray janoary tokoa ve no tokony atao batisa ny zanany an, sao da lahady fandraisana janvier? Dia mampitapitao izay olona izay an, tsy tadidiko ny anaran'izy teo fa ato amiko ato, ie, tsy tadidiko ny anaran'izy teo. Izay an, tanterahan'ny Avo Indrindra amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Koa mifandraisa ianareo tahaka ny nandraisan'i Kristy anareo ho voninahitr'Andriamanitra Ray. Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hampiray hevitra anareo araka Kristy Jesoa Mba ho vava iray sy saina iray niarahanareo mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika. Sambatra ianao, olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao, ry taranaka voafidy. Amen. Mazoa toerana, manao vavaka mangina. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina Amen. Misy havantsika tra-pahoriana vangiana vetivety ao amin'ny faritany fahadimy hira 471 no natao andininy voalohany dia miakatra avy hatrany ny havantsika tra-pahoriana vita izay dia miravy tsika 471 andininy voalohany. Andao hetsika am-bavaka izy satria tsy tratran'ny zareo izany ny tonga androany dia amin'ny heriny izy no avy hitsangantsika iombavaka. Ray ô, aza avela angaihay izay satria Ianao no efa niteny hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitana info-rina nefa hoy Ianao matokia izaho efa naharesy izao tontolo izao dia ampitomboy ny finoan'ny fianakaviana mba handreseny ny zava-tsarotra aty amin'ity izao tontolo izao dia tehirizo mandrakariva ny finoan'i Jesoa ambara-pihavinao any amin'ireo ny lanitra. Izay mino Anao mantsy na dia maty aho dia ho velona indray ary izay mino Anao dia tsy ho faty hanana fiainana mandrakizay. Dia ampitomboy ny finoanay, tehirizo amin'ny finoana Anao izay Jesoa ambara-pihavinao eny amin'ireo ny lanitra. Misaotra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô. Amen. Dia mazoto erantsika dia mirava. Hafatrafatra ho antsika le le teny iny a, le hoe sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, iza no tahaka anao ry taranaka voafidy? Ataontsika mot de passe efa eny an-tanàna eny dia izay ny fomba tenenina, sambatra ianao olona voavonjin'i Jehovah, dia mifankafantatra tsara amin'izay. Ataontsika mot de passe izay amin'ny manaraka. Zay mahereza dôly a! Dia mankasitraka antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany a! Misy hetsika ataon'ny sampana ao a! Sakafo masaka ho an'izay te handray anjara ao an! Dia koa ny mandamina ny fivahana. Fivahantsika dia haingana amin'izay.